Isakin dimtona de misatrany fivorina tapin fanao an New York, États-Unis, momba ny fampiasana ny etanol ou ango fampiasa antokatrano. Ny taona 1940 no nisy ny fionana antampin'ny farany tao New York. Isantona ihany koa de misatrany ny fionana anaovana ny tombanezaka sy ny tanjona mbola tratrarany. Ny 7 amby roapolo, 8 amby roapolo, 7 oktobra 1940 no nanaovana io tombanezaka io nanendry ny fikaonandoha maneran-tany Global Alliance natao tany End. Tamin'io fotoana io ihany koa no nalorany fikambanana fity tetikasa ho fametrahana vovonana afrikana. Tanjona ny ahafahana mamondrona hery sy fitaovana ho fampandrosoana ny sehatry ny etanol ho angovo maintso asolo ny arina azo avy amin'ny hazo. Tafiditra tanteraka ao anatin'ny fomba vozery sy ny zava-kinasan'ny fikambanana fitira teo io tetikasa natolony io. Hatramin'izay dia nifantokantrano tamin'ireto ny asa sosialy ny lofosan'ny fikambanana fity. Ny fahinany fahasalaman'ny vehivavy, ny renim-pianakaviana sy ny ankizy, ny fiarovana ny tontolo iainana, ny fampiroboroboana ny fandraharan'ny vehivavy ary ny fanoanana ny fahaiza-mitantana eo amin'ny tanora. Nankasitrahana sy nitohanan'ireo firenena afrikanina misa roa ambin'ny folo, Mali, Côte d'Ivoire, Sénégal, Madagascar, Burkina Faso, Kenya, Éthiopie, Tanzanie, Mozambique, Rwanda, Nigeria sy Ghana, io tetikasa natolotry ny fikambanana fity io. Ny 5 sy 9 febroary kosa tany Accra, renivohitr'i Ghana, no nanaovana ny fikaonandoha afrikanina nantsoina hoe Pan African Ethanol Stoves and Fuel Alliance. I Ramatoa Mialy Rajoelina no nitsolo tenan'i Madagasikara tamin'ny fanany io ary izy ihany koa no voavidy ho filohan'ny vovonana Pan African Ethanol Stoves and Fuel Alliance io. Aritra telo taona ny fitaom-piasany. Samba ny teo amin'ny tantaran'ny kontinanta afrikana no misy vehivavy ary indrindra vehivavy malagasy hiantsoroka adidigoavana toy izao. La pollution intérieure des ménages affecte la santé de nos familles, l'avenir de notre génération. La déforestation massive à raison de 4 millions d'hectares par an, l'économie et le revenu des ménages. J'espère qu'à travers ce programme, nous allons pouvoir enfin atténuer la souffrance de millions de familles au niveau du continent africain. En substituant les réchauds traditionnels, utilisant le charbon et le bois de feu, par des sources alternatives comme l'éthanol combustible. Je lance donc un appel solennel à tous les représentants des pays ici présents et aux autres qui nous entendent de nous rejoindre dans le cadre de cette Pan-African Ethanol Stoves and Fuel Alliance, qui a pour ambition de favoriser l'entrepreneuriat féminin, les jeunes et l'insertion des groupes minoritaires dans une approche inclusive. Unissons nos efforts et nos moyens au profit de la protection sociale, la préservation de l'environnement, pour le développement durable de notre Afrique. Osons exprimer que nous avons une seule vision et parlons d'une seule voix pour l'avenir de notre Afrique. Je vous remercie de votre attention. Andraikitra sany ny vovonana PSFA ny fametrahana miaraka ny toekarenina maharitra ho amin'ny tombontsoan'ny Afrika amin'ny alalan'ny afrikanina ka ny fampiasana ny etanol ho angovo ampiasaina amin'ny fandrahoana no entina ametrahana izany. Tsy azo lavina mantsy fa antapitrisan'ny isan-taona ny vehivavy sy ny ankizy maneran-tany no maty noho ny aretin'ny fitaovam-pisefoana ateraky ny setroka ao an-trano. Ipaka mivantana eto Madagasikara ny fitsanganana ity vovonana afrikanina ity satria eto no anomboana ny tetikasa amin'ny alalan'ny fananganana ozinina mampodina ny fary ho lasa angovo maintso etanol entina ampiasaina amin'ny fandrahoana sakafo. Ankoatra ny famonana asa teraka izany dia ahafahany tantsaha mahazo tombo mivantana amin'ny volovokariny ihany koa ny tetikasa toy izao. Azo asa noho izany vehivavy sy ny renim-pianakaviana malagasy ka anampy amin'ny famongorana ny asan'ny ankizy ihany koa ny fisian'ny orinasa ara-dalàna mpanodina angovo madio etanol no sady ahafahana miaro ny tontolo iainana amin'ny fanolonany arina fandrehitra amin'ny angovo maintso etanol. Tsy hijanona ho an'ny malagasy irery anefa ny tombontsoa amin'ny fananganana ity vovonana afrikanina ity fa ho an'ny fampiroboroboana ny toekarena sy ny vehivavy manerana any Afrika ihany koa.